Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao izao. Tantara mitohy mitondra ny lohateny hoe. Valin'ady. Diam-penin'i Ramarojaona Aina Faneva na Jedson Fanembinitsoa. Ireo mpilalao? Daniela no Rindra. Ny Ony no Geralda. Felandrano no Mia. Faly no Tomady. Alain no Mijo. Zoma Aminirina no Jezebela. Mpandray feo. Lova Tolotra Andriamanana. Mpanatontosa. Alain Rabemanantsoa. Andray zanako. Dia ho asitrika ao am-pasana ilay zanako maditra sy fediana tamiko taloha. Tsy tantiko e. Nefa nijaly sy niaritra mafy ilay lasa be fitiavana. Tsy zakako izao ora mangidy izao maha-ela. Ataoko ahoana an'iny fa nandao anay ianao e ary tsy ho hitanay intsony. Ndry maty tanora ny zanako Jezebela a! Orohako sy ramatoa. Vita izay ny adidiko ity fa anjarantsika sisa. Ny zaza mipitrapitra sy maotsa jerena fa ny lasa tsy hiverina. Na zaza mba nanao izay nampalahelo azy fony fahavelony kanefa tsy mba nahita azy narary na dia naheno ihany aza. Tsy nisy fotoana mba niresahana izay talohan'ny nahafatesany. Mahatsapa ny fahadisoako aho tamin'ireny teny mahery tsy zakany ireny. Kanefa izy inoako fa tsy mitana alahelo amiko satria tena niova izy ary olona be fitiavana tokoa. Rehefa avy ny fonosana lamba neny dia alevina ato amin'ity fasana ity indray. Ataoko ahoana ange neny no hanadino anao? Malahelo mafy anao aho saingy lazain'i Dada fa ny maty no tsy afaka miverina intsony. Iny fa nanangana ny tanana fanana daholo ny olona fa hanao vilimaso farany izy ilay rangahy mpitory teny. Dia hidiana ny fasana. Ah ka, tsy tantiko e. Tsy vitako Neny a. Tsia! Tsia Neny a! Aza ilaozanao ity zanakao mahantra fa tsy mahafoy anao aho. Ianao koa haiko fa tsy mahafoy ahy. Loza ty zanako mihitsy mihavana. Nanatona ny fasan-dreniny nefa ireo valala mpiandry fasana efa nihidy ny fasana. Ndana re ramatoa alaivo izy fa mampalahelo a. Jereo tokoa ity izy raha tsotsaka ny ranomaso sady reraka ny tomany mandohalika eo am-baravaram-pasana. Oh, tsy vitako tsy izay mpila mpangina azy a. Mijery azy ary tsy zakako. Maika fa ny anantony ny sampahery azy. Ary efa inketo maty reny. Ny ahy ô, zao an, Neny dia olona be fitiavana sy olona tsotra sady tena tia olona. Raha misy ny olona tena tian'i Neny indrindra dia ianao izany. Manaraka izany, izaho dia Papy sy Mamie ary ny tonton anao. Maty rehetra dia hitsangana ny fiavian'ny Tompontsika ka manàna fanantenana fa mbola hihaona re tsika anaka. Malahelo azy mafy aho Dada a! Raha tena tia izy dia nijanona fa tsy nandeha. Zanako a! Neny tsy hiara-hiaina amintsika intsony satria tontolo roa samy hafa no misy etsy ny maty sy ny velona fa tsy afaka ny hiara-hipetraka intsony tsika. Raha tsapanao fa tia anao Neny a, dia ataovy fotsiny hoe maty ny vatany fa ny fitiavany kosa velona ao am-ponao. Tsy ho hitako intsony ange izy e! Aleo aho mba hitazana ny misy azy farany eto am-baravaran'ny fasana eto. Ah, miangavy indrindra re ry zareo a! Vetivety fotsiny mba hijery ny trano maha-ela hono ity zaza navelany ity e! Zay ihany ka. Aleo amin'izay aho handeha fa Neny tsy hivoha intsony. Veloma Neny a! Tsy manadino anao miahy kely tena tia anao. Koa. hono ah. Fa saika ny lafatra. Vita iny ny fandevenana an'i Mahela. Inoako fa handry am-piadanana any amin'ny misy azy any izy. Izay miaha, aza arahana alahelo intsony izy fa efa voasariky ny toerana roa samihafa ny misy antsika. Malahelo tsika amin'ny maha olombelona saingy samy mbola handalo fahafatesana daholo ny olona ka n'inon'inona misy eo anoloantsika dia mahery foana tsika. Na za aiza mahatsapa fa mangidy ny mandevin-janaka saingy izay no zava-misy dia ny manaiky ny azonay atao. Ny ahy aloha ny foko a, dia tsy ho afaka mihitsy raha tsy mahazo ny sazy sahaza azy ny fositra nahafaty tanora azy e. Inona no tianao lazaina? Aa, rehefa meloka dia tsy maintsy omena ny sazy sahaza azy izy e. N'inon'inona fanazavana sy porofo entinareo eto anoloako eto dia tsy mahalala afa-tsy hoe tomady ny antony nahafaty an-janako aho. Sao adinonareo mantsy fa izy ange ny vadiny e! Tsy nisy fifaliana na fahasambarana tao anatin'izany tokantrano izany fa fijaliana sy fahoriana. Ny farany moa iny niarahana nahita iny fa afaka hatramin'ny ainy. Vao eo aho no niteny fa aoka ny maty handry am-piadanana e! Ka nahoana no fohazinao indray ny tantaran'i Maela ry Geralda a? Hum, tsy maninona fa ataovy amiko izay mahafaka ny fonareo fa iaretako e! Tsapako fa nanao izay nampalahelo azy tokoa aho fony fahavelony. Mahatsapa ny fahadisoako aho. Izay no mahatonga hitsotra aminareo fa ataovy izay ataonareo amiko noho i Maela. Tsy mety mihitsy raha tsy mahazo sazy ny mpanao meloka ka. Ankoatran'izay koa, Mia a, zanak'i Maela, dia izao, tsy omenay anao izy fa eto aminay izy no mipetraka manomboka anio, sady anoneranay an'izay tsy vitanay taminy hatrizay. Sao koa mantsy iharan'ny fampijaliana any izy ko. Izy rahateo koa mbola zaza tsy mahalala n'inon'inona. Ny vavanao koa anie no efa nilaza tamin'ireny fa tsy zanakao Mia e! Sady tsy nampoizinao hoe vavy kely fa tsy lahy kely araka ny noeritreretinao. Fa dada zany tsy tia andray e! Neniko akia ny lasa ary Mia. Tiako anao ary efa zanako. Saingy ny lasa tsy fanadino fa aoka ho ao an-tsainareo izany an! Vava tsy ambina ny anao ka sarotra vonoina. Hainao koa fa ny olombelona olon'ny fo na dia mafy ara-tsaina aza e! Resaka aina koa izany tsy fisangy sy tsy fanao an-tsirambina mihitsy. Dia ataonareo inona izany izao dada ka? Gadraina izy retsy a! Hamita ny saziny any am-ponja. Ankoatra ny hoe mandoa lamandy araka izay lalàna mifandraika amin'izany. Aza sarotina intsony ity raharaha ity Geralda a! Sao neverinao fa i Tomady irery aza no diso tamin'ny nahafatesan'ny zanatsika? Ka matoa izy nanambady sy nanaraka azy tany dia midika fa adidiny sy andraikiny izany e! Noho ny tsy firaharahian'ny zanakitsika ny anton'ny anankiray nahafaty azy ko. Fa migadra izany angaha moa tsy hoe mihidy any am-ponja dia tsy afaka miara-mipetraka amintsika intsony? Eny retsy a! Migadra, mamita sazy dia mihidy any amin'ny maimbo kely ozy ny olona. Dia tsy hahita an'i Dada indray aho izany dia tsy ara-hipetraka intsony izay. Fa tsy tianao angaha raha eto aminay ianao no mipetraka an? Misy izay rehetra tadiavinao ange eto e! Misy ato na kilalao, na sakafo. Dia afaka mandeha any amin'izay toerana tianao aleha ianao rehefa week-end. Dia miaraka isika telomianaka. Izany an! Ny tokotany koa anie eto Mia malalaka tsara e! Azonao ilalaovana. Dia izao an! Hividiananay bisikileta kely ianao an, raha tianao dia entinao mivezivezy eo. Dia rehefa hianatra na hirava indray dia alaina sy aterina amin'ny fiara. Dia ny fitafianao rehetra ataonay amin'ilay tsara kalitao ireny daholo. Ato ihany koa anie misy mpiasa maro be e, dia afaka manatanteraka ny baikonao. Ka rehefa gadrainareo dada dia za koa hiaraka higadra aminy. Tsy misaratsaraka intsony izay fa izay misy azy dia misy anah. Izany moa dada ô! Hum! Hum! Ka rehefa tsy migadra izy dia hiaraka hipetraka aminy any amin'ny tranonareo taloha izany ianao? Hum! Tany ange no nahafaty ny neninao e! Tsy aleonao aty aminay eto amin'ny Mami sy Papi? Za hanaraka an'i Dada. Mafy izany raolona ka! Saro-tiavina mihitsy. Be mokondoha manahadreny, nefa avy eo manaraka hatramin'ny aina. Ko Mami tsy tia anay matoa masiaka be aminay sy Dada e! Humm! Dia afaka adidy amin'ny fatana aho izany fa nandrosiko tetsy ny rehitra e! Araka ny fitenenana. Io! Dia nareo izany ny sisa ko! Manipy gants hozy izy ny dokotera a! Aza manana areo fa hanao izay fara heriko aho ho fitezana an'i Mia. Adidiko ao maraigny azy zany. Hay mahay manasa vilia be ny zanak'i Dada. Za foana ange no manasa vilia tamin'iny le narary sy tsy nahetsika teo ambony fandriana iny e! Za koa aza mahay mamelona afo sy mahandro sakafo. Hay kosa manana zanaka mahay raharaha be ako. Sambatra be Dada fa sady manan-janaka hendry no mahay manao raharaha. Hum, dia inona izany no ataonao rehefa vita ny sasa vilia? Mampiditra pot? Hay, ka sasao ary ny vilia fa aleo avy hatrany dia tonga dia ampidiriko e. Mbola sasana ange aloha vao ampidirina e! Dada ve dia hay hanasa pot? Mahay aho retsy a! Ao fa ataoko an! Eny indray ary e! Oay, fa toa tonga dia matory Dada? Ko efa avy nisakafo ka hanao inona indray ary e? Efa avy nisasa sy miborosy nify ihany koa. Sa misy tokony hataontsika ve? Za sy Neny a, rehefa alohan'ny hatory dia tsy manadino ny mivavaka izany. Ohatran'izany koa raha vao mifoha. Izay foana no efa nanazarany ahy. Hay marina moa? Azafady re tsy fa tsaroako a! Dia ianao izany no mitarika ny fivavahana? Ie, ndao hivavaka isika. Humm, mandohalika ange dia mifandray ny tanana e! Ao raisiko ny tanan'i Dada dia mifampitodika tsika. Zao? Ie, hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra Anao izahay nomenao ny tontolo andronay androany. Ankehitriny raha hatory izay dia enga anie mba hahita tory tsara sady hanatrika anay foana Ianao. Tahio koa ny fiainanay mianaka kely dia Papy sy Mamie ary Tonton Emmanuel lasa any an-dafy. Amin'ny anaranao Jesosy no angatahanay ny vavaka. Amen. Bonne nuit Papa. Bonne nuit ma fille, des bisous. Merci. Natolotry ny Radio Madagasikara ho anao teo. Tantara mitohy mitondra ny lohateny hoe. Valin'ady. Diam-penin'i Ramarijaona Aina Faneva na Jedson Fanembinitsoa. Ireo mpilalao. Daniela no Rindra. Ny ony no Geralda. Felandrano no Mia. Faly no Tomady. Alain no Mijo. Zoma Aminirina no Jezebela. Mpandray feo. Lova Tolotra Andriamanana. Mpanatontosa. Alain Rabemanantsoa. Rahampitso ny tohiny.